Lasa izao! Telma sy ny Federation Malagasin'ny Atletisma manolotra anao Telma Semi Marathon andiany fahatelo. Tontosaina eto Antananarivo ny alahady 26 martsa ho avy izao manomboka amin'ny 8 ora maraina. Hisy ny Semi Marathon 21 kilometatra, 5 kilometatra ary hazakazaka ho an'ny ankizy. Dieny izao, amboaro ny fotoana dia ndao hifanotrona! Ndao hihorakoraka e! Isika iray. Atolotry Nirimage ho anao. Torakely. Hitanao ny alatsinainy ka hatramin'ny zoma ary miseho nandritra ny herinandro isaky ny asabotsy. Eo ihany tsika aloha. Nona be milaza aminao fa premierisation. Qu'est-ce que le premierisation? C'est le raha mora vonona tsiro akoho. Akoho inona? Akoho tamatrano angamba. Aiza akoho? Ça, c'est le nouveauté goûter premier. Ataovy milay. Mampody ny very io. Zarao le milay ty, ataovy milay. Ke eh. Tao volana desambra ny niresaka daholo ny hoe ho avy mompera. Tao daholo, tao daholo. Dadatoa Charles, Dadatoa Armand, Dadatoa Verin. Izy ty le avy any Morondava ty. Mbola velona i Dadatoa Verin. Dadatoa Verin mbola velona any. Ah. Teo daholo be dia be teo, tao daholo fe, fe hoe ho avy eo mompera. Dia namonjy tonga vao hoe nisy an'ilay. Ka tara ny aeroplanina azon'ilay cyclone. Jovena, cyclone Jovena. Anisan'ny natanjaka be ny cyclone iny. Zay indrindra. Nandalo teto. Fa tena henjana be zany zay cyclone, henjana be zany. Iny le antony fa zay ne nataoko hoe vao tonga de de niantso niantso an niantso anao aza manahirana moa ny manao hoe lana de niaraka tonga. Mpirahalahiko io mpirahalahiko. Fa niantso anao aho de ny niantso an'i Solofo aho de avy eo aho niantso an'i ary lasa pasitera le zalahy ray ry. Iny laza namorona fiangonana mihitsy, namorona fiangonana. Le atolory ny tenanao, atolory ny tenanao. Ah le. Anaran'le. Ny anaran'le cousin-tsika iny. I Ponali. Ah, ndraso aloha fanontaniana kely anankiray aloha, fanontaniana anankiray. Ny fiteninao zany lasa ohatran'ny niadana kokoa. Ny taloha ianao miteny niara-dalàna ohatranay izao e. Ah, ny fiteniko ihany no miadana. Fa ny zavatra rehetra ataoko haingakaingana. Zany hoe ianao zany mihazakazaka zao, mihazakazaka haingana be ianao an. Ny fihetsika ihany koa somary atao miadana mba tsy hanefa Ary ny fijery masonao hoe mety ho haingana ohatran'ny anay koa ohatran'ny hoe avy eto mijery eto, avy eto mijery eto, haingana ohatran'ny an, sa avy eto ianao dia avy eo ianao mijery Rehefa manao lamesa haingana mihitsy mijery ny demony ao am-piangonana. Ny anao zany mba, za taloha manko ohatrohatran'izany zany, ohatr'izany, raha tadidinao tsara an, ohatr'izany fiteniko taloha, za zao miasa amin'ny boulangerie, azonao, tonga dia lafarine, levure, brioche. Crème, crème, tonga akaiky lisany ao e, tonga za tany olona, zany za tao maraina, amoka amin'ny telo maraina zany aho, manaparivo ny andro. Indrindra, tena zay, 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 raha vao tsy manao an'izay aho, tsy tafita ilay izy, azonao. Hono hoa, tsy mahafaka miteny miadakadana ve ianao fa moa va tsy ireny alika ireny? Zay, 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 zay mihitsy no ataon'izao anarako anie. Besange le chien. Besange le chien. Tsy maninona zany. Maninona kosa ianao no ataony an'izany le chien zany? Zany mampandroso an'le orinasa, mampandroso ny orinasa zany. Tsy mampihena azy. Manaiky an'izany ny zandrinao. Fa maninona ianao no atao hoe alika? Aza atao mifanena amiko zany fa tonga de mahazo mihitsy. Le chien io tsy maninona le mifanakaiky amin'ny le chien. Za moa tafantatrao fa niofana momba ny aikido kung fu. Ay, fantatro, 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 fantatro. Inona no atao anao arany? Za ndray tsy mandray tsy mandray niniana aho, tsy mandray tsy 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 mihinana niniana, tsy mihinana niniana. Tamin'ny maraina zao mihinana voasary anankiray, tapitra. Ny ahy zany zao ngambany a, no ataoko an'ity côte de porc sa crevette sauce d'huitre. Ay ay ay. Sauce d'huitre. Huitre, huitre, azafady, huitre, huitre. Maninona ozy ianao? Tena maharatsy fahasalamana daholo ireo. Azafady e, azafady e. Na ty poulet rôti ty kosa e, poulet rôti. Eo eo efa ohatran'ny manainga ty sary ty an. Ay. Aiza izy teo? Tena manimba fahasalamana daholo ny ankabeazany. Mila fitandremana. Ndry. Ity sary ity ve no jerenao? Fa anao ino no mijery sarina vehivavy manao maillot de bain? Nahoana moa any tsy afaka mijery? Ianao ary manao régime mijery menu dia nahoana any tsy afaka mijery? Eo ihany tsika aloha. Nona be milaza aminao fa premierisation. Qu'est-ce que le premierisation? C'est le ramoravonina tsiro akoho. Akoho inona? Akoho tamatrano angamba. Aiza akoho? Ça c'est le nouveauté goûter premier. Ataovy milay. Mampodiny very io. Zarao le milay ty ataovy milay. Gratuite, gratuite, gratuite. Mais qu'est-ce qui est gratuite? L'installation de la fibre est gratuite jusqu'au 30 avril. Et maintenant, abonnez-vous vite à la fibre Family ou à la fibre Home ou à la fibre Home Plus. Mirad et ses collègues de Telma vous feront plaisir à installer gratuitement votre fibre. Abonnement à partir de 149 000 RTTC par mois. Telma, safidiko numéro 1 malagasy. Hitanao teo, torakely, natolotr'i Mirimage.